Ry havana malala, am-pifaliana no azontsika mihaona toy izao indray, mihaino ny Tenin'Andriamanitra ary raisantsika ny hafatra tsara ao amin'ny fanahintsika koa ho sakafom-panahy omen'ny Tompo antsika amin'ity toloandro ity. Ho aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesoa Kristy, Andriamanitsika sy Mpamonjy, Hampivona ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy Jesoa Tompontsika. Amen. Sabotsy 23 Novambra 2024, ibanjinantsika lohahevitra hoe Hihaino ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Tsy misy tahaka Anao, Tompo ô, amin'ireo andriamanitra, ary tsy misy tahaka ny asanao. Ny fihena rehetra nataonao ho avy ekohiko eo anatrehanao, Tompo ô, ka hanome voninahitra ny anaranao. Fa lehibe Ianao ka manao zava-mahagaga. Ianao irery ihany no Andriamanitra. Ampianaro lalanao aho, Jehovah ô, dia handeha amin'ny fahamarinanao aho. Ampiraiso ny foko hatahotra ny anaranao. Hidera Anao amin'ny foko rehetra aho, Andriamanitra Tompo ô. Hanome voninahitra ny anaranao mandrakizay aho. Fa lehibe ny famindram-ponao amiko, ary efa novonjenao ny fanahiko, tsy ho any amin'ny fiainan-tsy hita ambany indrindra. Amen. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Fa ny lalàn'i Jehovah ihany no saininy andro aman'alina, tahaka ny hazo izay ambolena eo amoron'ny rano izay velona, izay mamoa amin'ny tena fotoany ny raviny koa sy halazo, ary ny asany koa lavorary. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Tsy toy izany ny ratsy fanahy izay hanofa eny ny rivotra, ny fitsarana sy ny fiangonana ny marina tsy hay nijanonana. Jehovah mahalala ny lalan'ny marina f'izy no ratsy fonenana ho any amin'ny fahaverezana. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mpandinika ny voa sy ny fo Ianao. Mankalaza sy midera ame voninahitra Anaranao Masina izahay, noho izany maha Andriamanitra Tsitoha Anao izany. Tompo ô, mahatsiaro tena izahay fa mpanota, koa mandohalika eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay. Mamindrà fo aminay, ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay, amin'ny fihainoana ny Teninao, ka hanamafisanay, havaozanay ny amin'ny finoana Anao ary ny toe-panahy tokony hiainanay araka Anao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity, ry havana malala, dia ho hitanao ao ny Epistily nosoratan'i Paoly ho an'ny Efesiana. Efesiana toko fahefatra, ny andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-30. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Koa esory ny lainga, ka samia milaza ny marina amin'ny namany avy ianareo rehetra, fa samy isan'ny momba ny tenan'ny namantsika avokoa isika. Tezera, fa aza manota. Ary aoka tsy ho tratry ny masoandro milentika ny fahatezeranao. Aza manome fiterana ho an'ny devoly. Aoka izay nangalatra tsy hangalatra intsony, fa aleo hikely aina ka hiasa tsara amin'ny tanany, mba hisy homeny izay tsy manana. Aoka tsy haloaky ny vavanareo izay teny maloto, fa izay tsara ho fampandrosoana, araka izay tokony hanaovana, mba hahazoan'ny mihaino fahasoavana. Ary aza mampalahelo ny Fanahy Masin'Andriamanitra, izay nanisiany tombo-kase anareo ao amin'ny andro fanavotana. Esory aminareo ny fo lentika rehetra, sy ny fahavinirana, sy ny fahatezerana, sy ny fitabatabana, sy ny fitenenan-dratsy, ary ny lolompo rehetra. Ary aoka samy halemy fanahy amin'ny namany avy ianareo, ka hifampiantra sy hifamela heloka, tahaka namelan'Andriamanitra ny helokareo ao amin'i Kristy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho anao anie ny fiadanana, dia ilay fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy omeny antsika amin'ny fanatanterahantsika ny sitrapony. Nofinaina noranesintsika teo Efesiana toko fahefatra andininy 25 hatramin'ny faha-32, taratasy nosoratan'i Paoly ho famporisihina ny kristiana mba hadio fitondran-tena ary tsy hananana tsiny ny amin'ny tokantrano. Koa ny kristiana izany dia izao, tsy ho tia lainga, tsy ho tia lainga. Izany voalaza andininy efa 25. Hitantsika fa misy mifampilaza lainga ireo kristiana ireto, ka niaina tamin'izany. Fikorontanam-piainana anefa ny vokatr'izany satria efa voa ny saina. Satria izay rehetra renesin'ny sofina dia lainga avokoa. Ny lainga ihany koa izany dia mampidi-doza ny namana. Izany ry havana ny kristiana tsy ho tia lainga. Fa izao koa, tsy manisy ratsy izay olona manisy ratsy azy. Voalaza andininy 26 izany. Raha sendra tezitra noho ny ataon'ny olona dia tsy tokony hanao fihetsika izay midika fahotana toy ny manopa, miteny ratsy, manozona, mikafara. Ary tsy tokony entina hatory fa manjary mivadika ho fisaintsainana ratsy havaly azy na alahelo manimba ny tena. Izany koa ry havana. Ny kristiana tsy manao marimaritra iraisana amin'ny devoly. Izany ny andininy 27. Rehefa mahafantatra hoe ratsy na avy amin'ny devoly ny hetsika iray dia tsy atao fa hanao mari ka hanao marimaritra iraisana. Toherina fotsiny tsotra izao izy. Tsy ampy fotsiny ny mangataka fiarovana an'Andriamanitra hiarovan-tena amin'ny devoly fa roahina hiala amin'ny anaran'i Jesoa Kristy mihitsy izy satria izy raha vao avela hijanonjanona eo dia mamono olona foana ary manao izay hialantsika amin'ny famonjena. Izany ry havana. Ny tena kristiana tsy mangalatra. Izany koa ry havana voalaza eo andininy faha-28. Ny atao hoe mangalatra dia maka izay tsy an'ny tena, na izay tsy nomena fahefana ataon'ny tena na inona na inona antony. Ry havana malala, azontsika maneho ny toetra kristiana izany, toe-panaraka an'Andriamanitra, tsy tia lainga, tsy manisy ratsy izay olona manisy ratsy, tsy manao marimaritra iraisana amin'ny devoly. ary tsy mangalatra. Raiso izany ho voninahitr'Andriamanitra. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao izay milaza fa ny kristiana dia tsy ho tia lainga, tsy manisy ratsy izay olona nanisy ratsy azy, tsy manao marimaritra iraisana amin'ny devoly, tsy mangalatra. Mivavaka izay ho an'ny tompon'anjara sy ny vahoakan'Andriamanitra hanatrika fanompoam-bavahana rahampitso alahady mba hitomboan'ny olom-bonjena. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izahay ary manavao izany koa, ka miaraka Aminao amin'ny androm-piainanay rehetra, dia tahio ny faroan-tenanay ho Anao amin'ny fiainana amin'ny famonjena nataonao anay. Tompo ô, tahio ny firenenay, esao ny nosinay, hombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositraninao ireo marary, ampaherezinao ireo mana-manjo, anohananao ireo marefo sy kola ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay, ilay efa nitsangana tamin'ny maty ary nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana mitsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. I Jesoa Kristy Tompontsika sy Andriamanitra Raintsika, izay efa tia antsika ka ame antsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny fahasoavana, no hampionona ny fonareo anie sy hampahery anareo amin'ny asa sy ny teny tsara rehetra hatramin'izao ndraika ho mandrakizay mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.